ny toy ivaka ny fahamarinana sy ny fikambanan'ny mpiara mamaky ny baiboly ary ny fikambanana mampiely baiboly eto madagasikara dia faly manolotra anao ity fandaharana ity. Fantatrao va fa mamatonalina izao? Andro fahaefatra mitondra lozany tsy fihainoana an'Andriamanitra. Riavana miarabanao amin'ny anaran'ny tompontsika ary manonona aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesu Kristy tompo amen. Vavaksika riavana ray malalo rainay amin'ny alalan'i Jesu Kristy tomponay izay maty ny solo eloko anay teo amin'ny hazo fijaliana natsangana tamin'ny maty ho fanamarinana anay ary mipetraka eo akavananao Andriamanitra rainay mifona ho anay andro aman'alina. Sotranao zay ray malalo no ity fotoana ty herinandro menao anay ity mialohan'ny fetin'ny fahaleovantenanay isan-keritaona azoanay mandiny tena, azoanay mihevitra ny momban'ny taninay ity. Tsy miafina aminao ny vanim-potoana zay lalovanay dia faly indrindra izahay iain'ny afatrao manandrify an'izao mamatonalina misy anay zao meo anay ny andiny tenana manana na tsy manana ndraikitra izahay amin'izao mamatonalina zao fa tahio ny teny mpamonjy tahio ny teny mba hoe ho fandinianay tena, tahio ny teny ho famporisiana ihany koa mba ho tena fanazavana eto amin'izao tontolo zao ary aoka ny fanahinao masina hitarika anay ho amin'izany zany vavaka izany dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Jeremia toko fa 2:30 Jeremia toko fa 2:30 ny andininy fa 1:20 ka hatramin'ny fa 5:20 Jeremia toko fa 2:30 ny andininy fa 1:20 ka hatramin'ny 5:20 ndao vakina amin'ny anaran'i Jesosy zany riavana. Ary nitondra ny Israely olonao nivoaka avy tamin'ny tany Egipta ianao tamin'ny famantarana sy ny fahagagana ary ny tanana mahery sy ny sandrina intsitra ary ny fampatahorana lehibe ka dia nanome azy ity tany ity izay efa nianinanao nolazainao tamin'ny razany omena azy dia tany tondra dronosy tantely ary tonga teto izy dia nandova azy nefa tsy niain'ny feonao izy sady tsy nandeha araka ny lalanao ary tsy nanao na inona tamin'izay rehetra nasainao nataony izy ka dia nataonao miatra aminy izao loza rehetra izao. Indro ny tovony tany efa miorina akaiky ny tanàna anafahana azy ary ny tanàna dia atolotra eo an-tanan'ny Kaldeana izay mamely azy noho ny sabatra sy ny mosary sy ny arety mandringana ary izay nolazainao dia tonga ka indro hitan'ny masonao izany ary ianao Jehova Tompo dia niteny tamiko kananao hoe fidionao volany sa ary makava volombelona na dia efa voatolotra eo an-tanan'ny Kaldeana sa ny tanàna. Amen. Ny fahamarinana voalohany riavana hodiny antsika anio dia lazaina tahaka izao hoe ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitra tsy to. Ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitra tsy refesy mandidy. Mialatsiny amin'ny teny frantsay. Ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitra souverain. Souverain izy riavana. Tsara mamy ny mahainao zany eo anatreny zava-misy hitan'ny masontsika sady iainantsika ary totsy mampino an'izany fahamarinana zany. Fa zany ny fahamarinana voalohany amin'izao maraina izao amin'izao arivo izao dia ny hoe Andriamanitra tsy to, Andriamanitra tsy refesy mandidy, Andriamanitra souverain. Ary fantokonana zany ny tapany voalohany amin'ny perikiopa eto amin'ity Jeremia 2:30 ity.
ahoana moa zany hoe andriamanitra tsy to andriamanitra tsy refesy mandidy zany ry avana mazava ny tenin' jesosy Mattio 7:20 ny anaran'i jesosy fa ain'andriamanitra ny zavatra rehetra Salamy 5:10 nefa any an-danitra andriamanitsika efa nanao a zay sitrapony rehetra izy zay le andriamanitra tsy to ary ao amin'ny fanekemponina mazatra atsika de hoe mino an'andriamanitra ray tsy to zany a ny andriamanitra inontsika ry havana ary na zay mpanda azy na ny tsipiny na ny ratsy fanahy hatramin'ny demony sy satana dia iombany fahefany io andriamanitra tsy refesy mandidy ary tsy to io andriamanitra io zany lazain'ny Jeremia eto hoe nitondra ny Israely olony nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta nanao hery amam-pahefana izy raha nanao zava-mahagaga sy mampivarahontsana anatanterahana izany singanina manokana loza folo nanintsitra ny tanana izy tamin'ny alala Mosesy teo ambonin'ny ranomasina ka nandeha teo afovoan'ny ranomasina nandian'ny tany maina ny zanak'Israely Exodosy 7:20 dia nomeny Jehova azy ireo ny tany zay efa nianinan'i Jehova tamin'ny razany fa omena azy dia tany tondra-dronono sy tantely ampatsahivina ry havana fa mbola fanehokery sy fahefany zao satria io tany Kanana io ange ka tsy tany efitra fa tany nisy mponina tao Joshua 3 milaza hoe mitanisa hoe Kananita, ny Etita, ny Hivita, ny Perizita sy ny Girgazita sy ny Amorita ary ny Jebozita zany dia ahafantaran'ny zanak'Israely fa velona Jehova eo afovoantra zareo Jehova maneho ny heriny sy ny fahefany tsy refesy mandidy ny tanan'i Jehova ry havana zay efa natsotrany raha hamaky ny ranomasina mena ny zanak'Israely dia mbola natsotrany indray tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana mba hamonjenantsika ho afaka avy eo ambany vahoan'ny Satana zay tena farao be. Eno ny filazan'ny apôstôly zany herin'Andriamanitra zany ry havana ozy izy eo amin'ny Efesiana 2:7 ao amin'tika teny diema hoe ary ahafantaranareo mivavaka izy zany mba hoe ahafantaranareo Efesiana ny hery lehibe sy mihoapapana tokoa zay anasoavany antsika pina araka ny fiasany tsy haitoaina sy mahery vaika hery lehibe sy mihoapapana tokoa araka ny fiasany tsy haitoaina sy mahery vaika ary hoy ny Efesiana 2:20 zany hery zany dia nampiasan'Andriamanitra tamin'ny nananganany an'i Kristy ho velona avy tamin'ny maty ary tamin'ny nampipetrahany azy eo ankavanany any an-danitra ndeha isika ry havana ho iteran'Andriamanitra noho izany heriny lehibe sy mihoapapana zany tena ilaintsika izany indrindra amin'izao vaninandro iainantsika izao ndeha isika hiandrandra zany fiasany tsy haitoaina sy mahery vaika izany ndao isika hisaotra ny tompony izao aizina mangitsokitsoka nametrahany antsika izao satria vao maika amirapiratra ny voninahina amin'izao mamatonalina izao ndeha isika ry havana tsy handeha amin'ny fahitana soketraka eo ka mamoy fo eo ary tsarovy amin'izao fotoana nankarazantsika ny fetin'ny fahaleovantena zao tsaro fa ty Madagasikara antsika ty dia efa natolotry ny mpanjaka raha navala faharoa ho an'i Jesosy tamin'ny 20 ny volana Jolay 720 ary tsy misy maharobaka zay eo ampelantanany. Zay ny fahamarinana voalohany hoe Andriamanitra tsy refesy mandidy, Andriamanitra tsy to, Andriamanitra souverain. Fahamarinana faharoa dia zao ry havana
io andriamanitra tsy to tsy refesy mandidy io a dia mitaky fankatoavana. io andriamanitra tsy to ary tsy refesy mandidy io dia mitaky fankatoavana. hoy ny andiny fa 3 amin'ity Jeremia 2:3 ty amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga teto izy dia nandova azy, nefa tsy nihain'ny feonao izy, sady tsy nandeha araka ny lalànao, ary tsy nanao na inona tamin'izay rehetra nasainao a nataony izy. Nandova izy, tsy nihain'ny feon'i Jehova, tsy nandeha araka ny lalàny. Rehefa dinihana tsara ry havana, tsy probleman'ny Israely rery zany hoe tsy mihain'ny feon'i Jehova zany. Tena hoe problema maharitra mandrak'androany, ary problema antsika kristianina. Falitsika mino an'Andriamanitra, falitsika mideran'Andriamanitra, fa vitsy lavitra ny olona mankatoa azy. Ary problema mandrak'androany io raha ny marina, satria tsy takatry ny sain'ny olombelona marina, zany hoe Andriamanitra souverain, Andriamanitra tsy refesy mandidy zany. Anka normal raha tsy mankatoa ny mpino. Ary rehefa dinihana ry havana amin'izao taona fa 2020 zao, ohatra ny tamin'ny andro ny mpitsara mihitsy no ataon'ny mpino. Ny anaran'i Jesosy mpitsara 17 tamin'izany andro zany a tsy nisy mpanjaka tamin'ny Israely, fa samy nanao izay nataony ho marina avy a ny olona rehetra. Tamin'izany a tsy nisy mpanjaka tamin'ny Israely, fa samy nanao izay nataony ho mariny avy a ny olona rehetra. Samy nanao izay daniny sainy a, samy nanao izay daniny kibony. Zay le hoe vokatry ny tsy fatakarana, zany hoe Andriamanitra tsy to, Andriamanitra tsy refesy mandidy zany. Zany no mahatonga ny mpino ry havana tsy hankatoa. Fa rehefa dinihana ry havana dia zao ihany koa ny fon'ny olona na milaza azy ho kristianina azy izy, ny fon'ny olona tsy mbola niova fo no manohitra manda rebelle amin'Andriamanitra. Ny fon'ny olona tsy mbola niova fo no manohitra manda an'Andriamanitra. Ary araka ny tenena tao, na mitony tena ho kristianina azy zany olona zany, dia manjary ohatran'ny olona athée. Teny frantsay manko hoe athée. Ny hoe athée dia hoe manao an'Andriamanitra ho tsy misy. Ary zany ry havana ny mahatonga ny Madagasikara latsaka anatin'izao aiskitroka zao, na dia lazainy arafa hoe ny antsasakintsika malagasy dia kristianina. Maro ny kristianina izay toy ny athée, satria amin'ny pratika ny finoana dia manao an'Andriamanitra ho toy ny tsy misy. Ary fatary ry havanao fa manafotoana an'Andriamanitra ianao izay milaza anao kristianina sy manao ny sitrapon'Andriamanitra, nefa ny sitraponao ihany no ataonao. Manafotoana azy ianao, manafotoana azy ianao ry havanao. Ary ny vokatry zany fanafotoanana an'Andriamanitra zany dia hoe tonga eo aminao ny ozina. Tonga tamin'i Jerosalema aloha izy hoe natao fahirano tanànan Jerosalema, lasa ho babo ny vahoaka zany loza miatra zany midika hoe ozina raha ny marina. Dia manontany tena isika hoe fa Andriamanitra ve dia manozina? Eno ny Deutéronomie 7:5 ry havana, zay haitsika tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha tsy mihaino feon'i Jehovah Andriamanitra kosa ianao ka tsy mitandrina hanaraka ny didiny rehetra sy ny lalàna izay andidiko anao anio,
dia ho tonga aminao sy ahatratranao zao fanozonana rehetra izao. Hozonona ianao an-tanàna ary hozonona ianao any an-tsaha, hozonona ny arinao sy ny vilifanao avy amin'ny mofonao, hozonona ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao ary ny ateraky ny ombinao sy ny ateraky ny ondry amanosinao. Hozonona ianao raha miditra ary hozonona ianao raha mivoaka. Hoy ny soratra masina, ahatratranao zao fanozonana rehetra izao. Raha tsy mitandrina anaraka ny didiny rehetra sy ny lalàny ianao. Ry havanao, tena hoe tsara mandiny teny isika malagasy, fa sao dia azo lazaina hoe anaty ozona isika malagasy amin'ny lafiny mpiainantsika rehetra amin'izao fa taona faharoa amby roapolo amby roa arivo zao, sao dia anaty ozona isika malagasy. Ry havanao, ny vahaolana ny mibebaka ry havana dia miverina amin'ny fankatoavana marina amin'Andriamanitra. Ny bebaka dia miverina marina amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra, dia angatao ny fanahy masina izay fanahy ny fankatoavana, esprit d'obéissance, hitarika anao ho amin'ny fankatoavany. Aza miandry ny ozona ry havanao, fa aoka isika izao dia hiteny tahaka amin'ny mpano salamo hoe ny anao ny sitraponao Andriamanitra no sitrako. Salamo 1:7 amin'ny second izy hoe je prends plaisir à faire ta volonté mon Dieu. Ny fahamarinana fahatelo farany ry havana dia izao: ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitry ny nadia. Ny Andriamanitry ny nadia. Ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitry ny nadia. Inona dikan'izany? Nadia to tsy misy anantenana intsony aza ny situation anankiray dia mbola Andriamanitra tsy toa, Andriamanitra tsy refesy mandidy ary Andriamanitra souverain izy. Ampatsivina antsika ny zavatra trehan'i Jeremia ry havana. Vokatry ny tsy fankatoavan'i Israely dia tonga ny loza izay efa nampitandreman'i Jeremia ny Israely antaonany maro. Tonga eto ny Kaldeana nanao fahiran'ny tanàna ny Jerosalema ary hitondra ny vahoaka ho babo any Babilôna. Dia oly andiny fa 5:20, Jeremia 2:5. Ary ianao Jehovah Tompo dia niteny tamiko ka nanao hoe vidionao volany sa ary makava volombelona na dia efa voatolotra eo an-tanan'ny Kaldeana sa ny tanàna. Vidionao volany sa ary makava volombelona na dia efa voatolotra eo an-tanan'ny Kaldeana sa ny tanàna. Dia isika aka ohatra amin'ny zavatra mitranga ankehitriny dia niady Ukraine sy Rosia. Dia oharintsika amin'ny Kaldeana ny Rosia ary Ukraine amin'ny Israely. Ilazany kely sy lehibe nge zany le miady. Lay vanim-potoana resahan'i Jeremia eto dia lay vanim-potoana nanangonan'ny Rosia miaramila analikisa teo akaiky ny sisin-tanin'ny Ukraine nandritra ny volana maro. Alohan'ny fotoana tena nanomboan'ny ady, fa efa mazava tamin'ny rehetrarehetra fa tsy maintsy ho rafitra ny ady. Ary ny lojika ny zavatra dia tokony efa nanomboka ny tsomponenana ry zareo Ukrainiana. Ary ny varotra zay fananana zay tany zay trano azo namidy raha mbola nahitana mpividy izany. Ary tao anatin'ny toe-javatra tahaka izany Jehova no miteny amin'ny Jeremia, mividiana sa tsy tao Ukraine akory fa ao Anatota zay efa taon'ny Kaldeana fahirano, ary tehirizy tsara ny taratasy misy ny fanekena tamin'ny fividianana ny tany. Inona no hevitra izany ry havana? Ny antony fividianana ny sa dia hanambarana amin'ny Jeremia, hanambarana amintsika fa mbola hiverina ao amin'ny tanya ny Israely. Samy mbola norona trano, samy mbola hividy sa sy tany mboalopoka indray ny Israely.
ary tazomy tsara ny taratasy fa amin'ny fanana tany mba tsy siady ny tany ny Jeremia. Zay ndikany io ry havanao, arak'izay efa voalaza ombiany teo ny vity sa Jeremia na dia voatolotra teo an-tanan'ny Kaldeana aza ny tanàna. Ary zany mahatonga antsika hiteny tery ambony tery hoe ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitry ny na dia milaza aminao aza mipiray tandrazana aminao tsy avotra ny tsony ty tany ty. Ilazao ny piray tandrazana aminao hoe f'Andriamanitra souverain, na dia toa tsy ho avotra intsony aza ty tany ty. Ilazao izy f'Andriamanitra tsy to ninona fanararotana ataony manam-pahefana. Ilazao ny namanao f'Andriamanitra tsy refesy mandidy, mahay ny zavatra rehetra, mahay manatanteraka ny zavatra rehetra, na dia nilaza taminao aza ny dokoteranao fa sarotsarotra ny raharaha. Ilazao ny namanao f'Andriamanitra souverain, ary eo ambany fifehezana io zanakao zay tompony ditra io. Ny Andriamanitra inontsika dia Andriamanitra ny souverain izy, na dia tsy misy ananantenana intsony aza situation iray. Eto am-pamaranana ry havana dia matsiaro ny zanak'Israely efa 100 taona andevo tany Egypta. Lasa ny eritreritra makeo amin'ny toeran'le Israely andevo zany dia hoe rehefa nandeha ny fotoana 100 taona, 200 taona, 300 taona dia misy Israely ve ny teny hoe tompo mandra-pahoviana, mbola ho avotra ve ty tany ty? Ary misy Israely koa ve azo antoka fa nisy nilaza hoe aza matahotra f'Andriamanitra tsy to, Andriamanitra tsy refesy mandidy. Ary ona kosa ry havanao, ny amintsika kristianina malagasy eo anatrehan'izao mamatonalina zay nanomboka tamin'ny faly eo avantenantsika zao, nandritran'izay 80 taona maherikely zay, dia tsy nitsahatra ny mikorosofahana sy miha-mahantra ty tanyntsika ty. Isika malagasy ve anio samy teny hoe souverain Andriamanitra, tsy toy izy, tsy refesy mandidy ny heriny sy ny fahefana. Ninona hitan'ny masontsika, ninona mitranga, sa tsika ve ny teny hoe Andriamanitra micontrôle, Andriamanitra miazona ny zavatra rehetra eo am-pelatanany, Andriamanitra miazona ny familiana ny tantaran'izao tontolo zao, ny tantaran'ity Madagasikara ty, tantarantsika tsirairay eo am-pelatanany, na dia tsy mampino aza izany. Amen. Favaksika ry havana, mamatonalina ankehitriny ray malalo eto amin'ity tanina ity, ny zavatra fantatray dia tsy maintsy mbola ho avy ny maraina, ianao no tompon'izany fotoana zany. Fa misaotra anao zay nampatsiahanay fa ny Andriamanitra inonay dia azona iantsona hoe ray tsy to, miazona ny zavatra rehetra eo am-pelatanany, manao ny sitrapony rehetra ary mahay ny zavatra rehetra. Fa ny tena angatanay aminao koa dia zavatra tsy hainay, zavatra mampalaina anay, ampitomboy amin'ny fakatoavana anao zahay mpamonjy eo, ho mariky ny fatokinay anao, dia ny efa nametrahanay ny lafi ny mpiainanay rehetra eo am-pelatananao, meo anay ny ankatohanao mpamonjy eo, dia tena ho fankalazana ny voninahitra ao ny fiainanay sy ny fanomponay, ary ho tena fanasavana eo anivon'ny aizona mandrakotra ity tanina ity zahay, zany ho vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Koa miambena ianareo fa tsy fantatrareo zay andro hiaviany tompotrano, na ho ariva, na ho mamatonalina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Marika toko fa 3:10 andininy fa 5:30.